Miarahaba anao manaraka ny météo an'ity anio ity toetra miandalana ny tsioky ny varatraza manomboka ny andron'ny rahampitso vinavinaina ho maina miandalana ihany koa araka izany ny ilany atsinanan'ny nosy iny ao anatin'ny telo andro ho avy ny tapany atsimo kosa ao anatin'ny roa andro ho avy dia ho maina amin'ny ankapobeny ny ilany andrefana sy any amin'ny faritra avaratra kosa dia vinavinaina Mbola hitohy ny orana tandrifindraona izay mety ho araha-kotroka indraindray. Ndeha hojerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika ny toetry ny andro ao anatin'ny telo andro ho avy. Raha ny ho an'ny rahampitso maraina dia hisy ny orana tandrifindraona vitsy any Antalaha sy ny morontsirak'i Ambatosoa sy Analanjirofo. Andrahona amin'ny ankapobeny ny faritra Sava, ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'i Analamanga sy Vakinakaratra, toy izay koa ny ilany Afovoany atsinanana sy atsimo atsinanana, andrahona ihany koa moa ny faritr'i Melaky sy ny ilany andrefan'ny faritra Boeny, ny ambiny kosa dia hifandimby eny ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro kosa dia hanorina tandrifin-drahona mety ho araha-kotroka any Diana, ny tapany avaratry ny faritra Sofia ary koa ny faritra Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Hanorina tandrifin-drahona mitsitokotoko ny faritr'i Boeny, Betsiboka, Melaky, ny distrikan'i Miandrivazo, ny faritra Bongolava, Itasy ary koa ny ilany andrefan'ny faritra Analamanga. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany iray manontolo sy ny ilany afovoany atsinanana, atsimo atsinanana dia andrahona mitsitokotoko na andrahona amin'ny ankapobeny. Ny ilany atsimo andrefana kosa dia hibaliaka kosa ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso 14 hatramin'ny 28 ny afovoantany, 27 hatramin'ny 33 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 35 kosa ny morontsiraka andrefana. Tratra 37 hatramin'ny 38 degre ny maripana ambony ho an'ny atitany avaratra andrefana. Ny andron'ny alatsinainy kosa dia mbola hitohy hatrany ny orana tandrifin-drahona amin'iny tapany avaratry ny Nosy iny, voakasik'izay ny faritra Diana, Sava, Ambatosoa, toy izay koa ny tapany avaratry ny faritra Sofia, Anora, tandrifin-drahona mitsitokotoko, ny faritr'i Melaky, ny faritra Bongolava ary ny tapany avaratry ny faritra Menabe, Andrahondrahona ny andro any amin'ny faritra Alaotra Mangoro, ny faritra Analamanga, ny ilany atsinanan'ny faritra Vakinakaratra, toy izay koa ny faritra Atsinanana sy ny faritra Ambatosoa. Ny ilany atsimo iray manontolo dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'izay andron'ny alatsinainy izay, 15 hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, 28 hatramin'ny 33 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 37 degre ny maripana ho an'ny ilany andrefana. Raha ny andron'ny talata kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra maro saika manerana ny Nosy fa hisy kosa ny orana tandrifin-drahona vitsy any Diana sy ny tapany avaratry ny faritra Sofia toy izay koa ny ilany andrefan'ny faritra Boeny, Melaky, ny tapany avaratry ny faritra Menabe, ny faritra Bongolava ary ny ilany andrefan'ny faritra Vakinakaratra. Andrahondrahona mety hanorana tandrifin-drahona vitsy ny alina moa ho an'ny ilany atsimo atsinanana toy izay koa ny faritra Anosy. Ny ambiny dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny talata, 14 hatramin'ny 30 degre ny afovoan-tany, 28 hatramin'ny 33 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 33 hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefana. Mbola hananika hatrany amin'ny 37 hatramin'ny 38 degre ny maripana ambony ho an'ny faritr'i Sofia sy Betsiboka. Izay ny météo an'ity anio ity, manome fotoana ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.